Ho aiza marina tokoa izany a, fa tamin'ny nanomboka ny asa dia efa tany ny filoham-pirenena nametraka nanao ny mise à l'eau an'ilay drague, dia efa nandeha ny asa amintsika miteny zao zany a. Ny azoko tenenina dia hoe 75% ny asa entre ny Masomeloka sy Ambalavotaka, 11 kilomètres exactement, dia efa zay 75% zay no vita antsika miteny zao. Ny travaux eo amin'ny niveau-ny Andringitra zay tena tery de tery ihany koa, efa eo amin'ny 63% eo a ny vita tsika miteny zao, ary misy point maromaro le long ny canal iny a zay mila ihany ko zany a sy maintsy dégagé ary draguena, de eo amin'ny 59% zao a ny réalisation tsika miteny zao. Marina de marina tokoa, somary tara ny asa tamin'iny satria nisan'ny olana be iny a, nisy ny toetrandro ratsy tamin'ny début d'année iny a, dia voatery misy deuxième phase atao satria ny objectif an'iny a 1 mètre 50 ny tirant d'eau a, de 12 mètres ny largeur minimum tout le long du canal, de eo ampanaovana ny deuxième phase tsika am'izao fotoana izao.